Dia ahoana le transplet tsiara le hoe raha manaiky hiaraka aminao izy dia amenao an'izany an? Ah! Resaka fiara zany indray an, sy ny fanomezana maro isan-karazany, efa any anaty resaka formation zany fa afangarony. Ka nekeny daholo nge zay zavatra nolazaiko e! Fa nazavainy ahy ny anton'ireny fihetsika ireny. Humm! Dia inona sy inona ara hono izany no marina? Mba tsy te hihafahafa amin'i Tsiaro hono izy dia nanome an'ireny fanomezana ireny. Ohatran'ny hoe tonton sy tantine e, manome biscuit. Aza manao sangy ratsy Rabiry a! Aleo mba hisy hitaiza amin'izay ny zanako e! Sady tena efa leo an'ilay tokan-tena ka! Dia za nataon'lah fitaovana hanjonoana ny zanako an! Ouh! Moramora rafoza a! Hay, tetika avadika fotsiny mba azahoana ny tsiaro fotsiny le le hoe le hoe hiofana hoe misy fiofanana. Za mihitsy no tena vendrana e! Vendrana mihitsy aho. Soara fa takatrao izany. Tsy mora taminy anie tsiaro izany Rabiry nangataka anao ho vady izany e! Vody tsara zay dia fay ka. Tsiaro a! Aza masiaka amin'i papa ohatr'izany ianao. K'iny Rabiry iny tsy hipetrapetraka fotsiny amin'izao. Inona intsony akia ny azony atao eo a? Mamaly faty kia! Sady raha ny fahitako anazy iny a, karazan'le olona tsy manaiky resy ireny izany mihitsy. Anaty an'ireto volanao ireto aho fa aza elingelenareo intsony ny fiainako ah. Mbola averiko ihany, tsy ny vola no olantsika fa ny zanakao no ilaiko Tsiaro. Mazava aminao ve izany ry Mahefa e? Fa le rangahy ty ve tsy mahazo hevitra e? Ah, tsy azonao izany zavatra izany e? Ialahy mihitsy no tsy mahazo resaka ko. Eto any daholo ny volan'lah fa tsy misy ilako an'ireto. Raha vola le tsy ananako e. Fa ny ilaiko, tsy avy zanak'ialahy ny ilaiko. Valiako tsara izy tao ka! Fa nomeny 48 ora hieritreretantsika. Eritreretana inona? Mbola tsy ary ihany ange ny tadiaviny e! Tsy noraisiny akory ilay vola. Nefa raha Rabiry izao no manenjana dia ohatran'ny hoe Rabiry ny biby eto ambonin'ny tany. Tsy ananao vola intsony izay rangahy ty a! Moramora elah, ny rivotra iainan'lah ary efa lasa fananako. Dia mipetraha tsara elah fa tsy afaka amiko intsony lah. Ohatray, ohatray, fa inona, fa inona, fa inona no mbola, mbola itazoman'lah lah a? Inona? Midina elah teo fa ny trosan'lah tsy voaloa ka hanimba zavatra eo indray lah. Sao dia heverin'lah fa hoe fony elah za dia izay nataon'lah a? Tenen'lah zay. Tena tsy vanona. Ie, mety miaraka tsara tsika ka. Rafozan-doza sy vinanto tsy vanona. Za le ty tsy manana vinanto an'lah na hifamono aza. Ataovy izay ataon'lah e. Nisy fitiavana iray tao anatiny tao Satria banga ny fiainany Ianao no nihaino fitarainany Ianao tsy nanampo ny hoe entim-pahatsorana Nahita azy tena ngoraka Vonona hameno ny tsy ampy Dia nanaiky ianao, nanaiky tamin'ny fo, nanome izay rehetra nananao. Dia nitia anao, nitia tamin'ny fo. Tsy fantatrao ny tantara. Enfin maman! Sakafo en famille indray tsika. F'efa tsy midongy mihinan-drery intsony ilay princesse-ko. Hatramin'izay niverenan'i papa niasa izay kosa anie tsy tafaraka intsony tsika e. Samy variana amin'ny manahirana azy any daholo. Marina aloha izany an. Fa hono, nanao ahoana journée ndry androany? Nilamina be. Tsisy aloka mihitsy. Ohatran'ireny hoe nananana poids be ireny tato amin'ny hatokako tato. Izany e. Tsara koa izany ko. Ary papa ve tao? Ie, efa ho avy any izy. Dia hifantoka tsara amin'ny fianarana izany ve izao? Tsiaro indray dia mifantoka foana. Na inona sedra na inona kaso. Henonao ve izany teny gasin-janakao izany? Henoko ka. Ary papa ohatran'ny hoe kamokamo izany. Sa namboarako lasary? Ataovy vavaka ty. Vano valo fa aza be fanontaniana eo e. Mahefa, marary indray ianao sa maninona? Hum. Tsy alatsahan-kanina koa ny fanontanianareo ka. Hanaova aminareo. Bikestria. Fa misy inona ny maman? Tsy fantatro akia. Zay nge mbola tsy nifampiresaka mihitsy e. Mety misy mampiasa saina azy matoa izy manao ohatrin'iny. Eny e, fa aleo aloha tsy kotabaina. Rahampitso izy resahako moramora. Hum. Ao atao mivavaka dia hohanina ny sakafo. Zay koa tsy atelina ka. Hum. Ary sao dia mba ilay eritreritro ihany ary no mamalomaloka an'i papa io? Hoe inona? Rabiriko. Hum. Mitovy ihany ny ahy atsika sy ndry. Kanefa maninona papa tsy miresaka an'izany? Fa angaha moa tsy efa hoe mena ilay vola e? Efa impiry tany ankizy fa niala maina. Fa Rabiry ange nanome 48 heures hono hieritreretana e. Eny e, na izany ara tsy haiko intsony satria tsy niresaka izay izao. Izay resany farany tany. Fa mbola eritreretana inona indray? Ka hoe ianao atao vady donko. Tsy hitako izay mbola hisanareo saina amin'izany. Efa hoe tsia dia tsia. Ka raha ohatra ary ka terena hanao contrat vaovao ihany indray papa dia ahoana raha tsy manaiky ndry? Maninona anefa iny raha toriana any e? Manakorontana fiainan'olona fotsiny. Manana motif amin'izany nga ianao? Izy mba madim-pitokisana ko. Inona ny porofon-dry? Izaho fotsiny no mijoro vavolombelona amin'ny fikasan-dratsy ataony. Dia hihevitra ianao fa hihetsi-bolomaso amin'izany akory Rabiry? Vao mainka ary izy ho rangitra amin'i Papa dia any izy no mifototra. Ka raha hoe hanery ahy hiaraka aminy aloha ny tanjony an, dia efa ny alika enjehana hoe. Aleoko maty izay araka amin'iny antomola tsisy ilavana azy iny. Tsiaro a! Aza miteniteny foana ohatr'izany! Ka tonga dia ataovy tonga any amin'i Papa koa izany e! Sao sanatria hita hatramin'izay ilay resaka. Fa za zay dia efa miteny a, fa na ny fatiko aza tsy ho hitanareo akory. Tsisy ray aman-dreny akia ka hampidi-doza an-janany a! Ary tsy adala koa izahay. Iza no mahalala? Sao dia hoe tsisy afa-tsy izay ny vahaolana ahafahan'i Papa mifanagejan-dRabiry. Fa efa samy manao izay hanavotra ny tenany fa tsy miditra, tsiaro a! Tsiaro a! Aza manahy ianao a! Fa eto Neny hiaro anao. Ho ianao orina. Ataoko relaxant ange e. Aoka sao fa reraka ianao. Ka za ange te hiresaka aminao e. Resaka inona e? Momba an'i Tsiaro ohatra ko. Fa maninona i Tsiaro? Nalahelo be mihitsy ange izy le nitreroninao teo e. Za nga mitrerona anazy, izy mihitsy no zaza saina. Jereo ary ianao masiaka be ohatry ny inona ko, zintina be. Hum, aza mila vaniny ka. Hono a, inona mampiasa saina anao? Fa za tsy mahazo miasa saina aminao e! An? Mahakamo be miresaka aminao. Mandreraka. Dia aza miresaka e! Tsotra ange zany e! Fantatro ange Mahefa ny olana anao na tsy hiteny ary ianao e. Inona? Vadian-dRabiry tany indray ianao dia tsy sahy miteny ato an-trano. K'efa fantatrao izany ko inona mbola andrebirebenao anah? Olana iarahantsika mamaha ato an-trano akia izany a! Aha, reraka aho ka. Dia hatory etsy an'efitra aho sa rehefa tsy hatory ianao? Avia matory ary e! Avia ianao, avia e, matoria. fanambadiako sy lany ty ny zanako a! Zay! Eh! Afidio ny vavan'lah a! Tsy fantatr'elah akory izay zavatra tenenin'lah. Manana porofo ity a! Andefa ampitao fa za tsy matahotra. Dry! Elah ary tsy matahotra fa sao dia heverin'lah fa sao adinon'lah fa efa voavidiko hatramin'ny fitsarana anie e! Ary sao dia adinon'lah koa a! Fa misy olona manana an'ireo an'lah ity any e! Off! Tsoriko amin'lah fa ny mpanao politika ohatranay tsara toerana. Ataovy izay ataon'ilay e! Fa izao fotsiny e, sao dia tsy ho afa-bela hatramin'ny vady aman-janak'ialahy raha vao miadaladala eo ialahy. Huh! Aoka kely tsy tiana ny vehivavy na lehilahy ialahy. Zao a! Moramora fotsiny lahy zandry e! Tsotra ny teniko amin'lahy, tereo Tsiaro hiaraka amiko dia milamina ny fiainanareo mianakavy! Azon'lahy zany e! Alika enjehina fa trolahy. Aleo volan'lahy fa tsy mila ny volan'lahy. Tsiaro no ilaiko. Andao amin'izay andeha sakafo efa vonona. Ah, tonga dia mazotoa fa tara. Bonjour papa. Tena tokony hiomana vao maraina be fa nabosika andeha maraina ohatran'ny iny Mahefa. Fa nanahoana ny resakareo alina? Tsy niteny n'inon'inona mihitsy izy e. Efa nataoko mihitsy ny rehetrarehetra hitenenana fa mety tsy niteny izy. Ny tena marina akia an, tena tokony arahana amin'izay alehany io fa mampatahotra an. Mety manana vahaolana eritreretina izy matoa izy tsy miteny e. Enga anie. Papa anie iny e! Manana surprise tsara ho lazaina antsika mianaka izy fa aza matahotra maman. Enga anie, ndao hisakafo ary tsika sy ny Ndry, ndao. Inona ny an'lahy e? Sao dia handany andro aty fotsiny indray na tongavan'lahy aty? Ilavo lefona. Mahery anao président, mahery anao. Izay tena tian'lahy hatongavana lazaina e. Ataovy izay tianao hatao fa avelao tsy hanana ny safidiny. Hay! Dia asaivo misafidy ary Tsiaro, hanambady an-dRabiry sa ho alain-dRabiry vady? Ka Tsiaro tsy hanaiky anao izany e! Hay! Raha izany ary dia tatazo ny vokany. Efa eto aho dia tsy manana nagadrainao azy e! Mandreraka ahy letsy nampijery an'lah. Tena marina fa tsy efa impiry moa niteny tamin'lah fa tsy misy tombotsoako ange ny higadran'lah any am-ponja e. Elah bandy kely mahafinaritra ahy fa elah mihitsy no tena saro-tiavina. Ka ka za ange nanananao trosa e! Dia avelao za handefa azy. Ah zalahy a! Mbola amin'izany resaka izany foana moa tsika hatramin'izao? Fitiavako an'i Lisany ange ity no nampiakarako an'i Tsiaro vady e! Ary ny anaovako an'io, andao ataontsika tamin'ny andron'ny faha-mpanjaka, fanamafisana fihavanana ny fanambadiana. Itadiavako vady anao prezida. Itadiavako vady tsara tarehy anao fa avelao ny zanako. An? Avereno hoe ny teninao. Hum. Sao dia heverin'ny lafa hoe jamba na kilemaina na tsy mahita ny maso ka. Aa. Ialahy ndeha hitady vato ato. Azafady, azafady fa tsy izany no tiako tenenina. Tsy izany no tiako hatongavana. Hum. Gaga aho mantsy ka. D'inona no tena tian'lah ho atao izany izao? Ka, ka rehefa raisinao ho havana ihany ary aho dia, dia mba raiso ho zanaka koa i, i Tsiaro e. Oh! Vady ny ilavako an'i Tsiaro. Izy ihany no afaka mameno ny banga rehetra eo amin'ny fiainako. Ka mbola zazakely ange iny e. Eny e! Tsy olana izany fa izaho mikarakara azy. Azo lahy, amin'izay ialahy an, tsy mieritreritra inon'inona intsony fa za mikarakara ny fiainany iray manontolo. Fa inona mihitsy aloha no tena tsy hamelanao anay malalaka ary? Nisy ratsy nataonay? Hay, izay no tian'lah ho fantatra. Ilay tsara indrindra any amin'lah no ilaiko. Sady ela be rangahy izany e! Ssss! Ohatran'ny miady varotra any an-tsena miresaka aminareo. Efa fantatr'ialahy ny tiako hahatongavana, dia valio aho. Aa! Tsy amidiko aminao izany rangahy ty ny zanako a! Hay! Izay no tena tena nafarana. Izay! Hum! Mieritrereta ihany re tsy mahefa e! Efa mba fantatr'ialahy ve izany izao hoe aiza izy mianaka? Mampalahelo ahy ialahy. Zao a, averiko tsara ilentika eo anatin'ny lohan'lahy ty. Mbola i Rabiry mi-contrôle ny fiainan'lahy ray manontolo. Azon'lahy zany? Dia izay teneniko an'lahy, ampidiro anatin'io loha kelin'lahy io fa tsy maintsy ataon'lahy, azon'lahy zany? Sarika! Ry izy mianaka ô! Ry ianareo roa, ry nareo mianaka. Petraho nareo, petraho. Ohatry ny lazinina koa ilay rangahy ity. Tsy maintsy mila mandinika ny hoavinareo tsika. Tsy ho aviko za samirery intsony izy ity. Fa mila mifandinika tsika. Fa nga moa izay hatramin'izay namela anao irery? Tsy maintsy miaro anareo mianaka aho amin'ny fanapahan-kevitra raisiko. Papa koa mampitaintaina ka. Tsara. Tsara. Efa nifanekentsika ny hamerina ny volan-dRabiry dia nanatitra azy tany aho. Ka tsy efa lasany ve e? Sa namehy fe-potoana indray izay nirebirebena anao? Tsy nandrebireby izy fa nampieritreritra aza. Fa na vita aza ange iny trosa iny, tsy afaka miala aminy mihitsy e. Mhm. Tsisy raharahiako an'izany ry Mahefa, efa tsy mikitikitika an'izany fotsiny izay fanarahanareo any. Aza raisinao mora ohatran'izany ilay resaka ry Zarika a! Ka tsy vitanao ve hoe ilay tsy vanona iny ange tsy maintsy mitady zavatra ohatr'izany foana hamelezana antsika e! Misy zavatra nitranga tany ambadika tany izay tsy nahafantariko anareo ary tsy tiako lazaina aminareo mihitsy aza e! Izany hoe izany miankina amin'ny tsiambaratelonao ny hoavintsika? Tonia aloha ianao e! Tsy moramora koa nge ny toerana misy ahy e! Marina e! Maman, aleo aloha izy hiteny ka! Ny ahy zao mety amiko daholo izay fanapahan-kevitr'i papa eo, na hoe hitsoaka any an-dafy ary tsika hialana amin'ny rabiry. Hum, tsy mila mandositra izany tsika, fa zao an, aleo aloha sorohina izay azo sorohina, fa tsy hamono-tena amin'ny zavatra tsisy dikany. Mahefa, Fa inona mihitsy ny tenin'ilay rabiry iny taminao? Tena ohatry ny hanapaky ny lalan-drako mihitsy ianao. Sarotra manazava azy e. Fa rehefa nandinika lalina aho dia aleo arahana izay fangatahan'ny président. Fangatahana inona? Aleo, aleo, aleo ianao manambady azy ihany. Fa le rangahy ty ve nomeny inona tany indray e? Sao dia mifoka rongony tany ianao? Aza. Tena mahatsiaro saina tsara mihitsy aho ka. Fa tsy maintsy manaraka izay sitrapontsika. Izay sisa, tsy maintsy, tsy maintsy manaiky ny sitrapontsika. Ianao tsy afa-miala aminy any dia izany ataonao sorona? Fitiavako anareo mianaka no nanaovako an'izao. Fitiavana anay sa fitiavan-tenanao? Tsiaro aho. Fitiavako anao nanaovako an'izao. Izany. Problème anareo any ary tsisy fataoko akory. Dia maninona tsy maintsy hoe za no hanaraka ny baikony? Mangina zany e. Tsy alefako an'izany ianao. Tsy maintsy ka. Tsy maintsy. Tsiaro aho. Tsiaro. Tsy maintsy manaiky azy ianao. Fa lasa adala ve ilay rangahy ity e? Rehefa tsy mahavita miaro ahy ihany ianao dia aleo izaho hiaro ny tenako. Tsiaro aho. Tsiaro. Tsiaro aho. azo ifampiresahana intsony hono. Dia nirahona an-dRabiry izany izy? Tsy haiko. Kizitina be mihitsy papa dia tsisy n'inona azo tenenina mihitsy. Tena mifona président fa tsy afaka ny herin'ny tsiaro a. Ampitony ny aretiny aza raha ohatra ka miseho masiaka aminy. Za nga moa mopera no isan'andro ialahy tonga mi-confesser eto amiko foana e. Sao dia misy zavatra hafa mba azo ifampiresahana? Na omenao asa tsy maninona fa ataoko daholo. Fifampiresahana? Efa tapitra a! Miandry izay fifampidinihanareo mianakavy tany fotsiny aho sisa. Ka tsy mety hoa. Vao mampidi-dresaka aminy aho dia efa manangan-torana izy. Eny ary. Avia lahy eto. Jereo iny io sary hitanao io. Fa eo ianao ihany ange nanaporofo fa basy tsy misy bala le teo amiko iny e. Ka tsy mahafantatra an'izany aho e. Elah mitifitra olona zao hitako ary maty sur place mihitsy le bandy. Tsy marina io. Tsy namono olona zany rangah ty a. Dia mitedava ary elah a. Porofo mivaingana. Erovan'lah tena. Fa io sary io a, io hita mivonga maso ananako roa teo io, io no efa nalefako any amin'ny mpanao gazety any. Tsy maninona rangah ty a. Alao higadra amin'ny tsy nataoko fa alao zanako hilamina. Fa elah zany mieritreritra fa raha hitan'ny zanak'ireo lahy any amin'ny Facebook any io dia hilamina izy e. Fa tamin'ny maraina izy zany no niteny an-dry hoe tsy maintsy manaiky an-dRabiry ndry. Ie. Avy amin'ny maraina izy dia niantso anay sy maman teo izy hoe dia lazaiko fa mba zavatra tsara no resahana. Kay zavatra tsy neritreretiko hivoaka amin'ny vavany mihitsy. Tena misy chantage tiany ataony an'i papa mihitsy angamba akia. Dia inona anefa no idirako amin'izany e? Koa mety hoe mihatra aman'aina ange ilay izy e! Dia izany mahatonga an'ilay izao zava-misy izao. Rehefa zareo akia nanao fifanarahana hafahafa tany dia tokony tsy hampidirany anà ilay izy a! Koa ndringa akia mba zanany e! Dia mety hoe ndry ny fantany fa hamonjy azy. Dia miombon-kevitra aminazy koa izany ndry? Tsy miombon-kevitra amin'izany akia za fa mampitovy amin'ilay izy fotsiny. Za akia namarin'i papa tsy ho zanany intsony aho raha tsy hanambady an'iny izany a! Koa akia izay a! Aza mitomany amin'izany. Fa inona nefa no tsy aritro aminay mianakavy e? An? Mba manao an'izay mampetipety anareo aho e! Rabiry manko a! Efa raisinareo devoly velona misy tandroka mihitsy eto ambonin'ny tany. Dia mba mianatra ny manao ratsiratsy kely eny aho. Ka tsy afaka hanery an'i Tsiaro tia anao mihitsy aho. Fa afaka manery azy elah hanambady ahy. Zavatra tsotra anie ry ty izany angatahako aminà zany fa elah mihitsy no saro-tiavina e. Mba raim-pianakaviana ihany ianao président. Aza atao an'izany le zaza. Fa za no zon'ny lasa ny zanako indray? Hum. Tsy mahanetrehitra an'izany aho ka. Hum. Tsotra ihany lesy ny andrabiry e. Zahako an. Faran'izay olona biby eto ambonin'ny tany rehefa mivadika. Ary ny ahy vitako ny mamono olona, n'iza n'iza, sans exception. Ary raha lehilahy lahy, ho eto eto tsy ary dia arovy ny ainy raha vao aron'lah rahampitso. Azon'lah zany e! Mifona ho azy Rabery e! Tena mifona ho anazy aho. Zay fa tsy manana resaka lava be atao amin'lah intsony e! Eto ao izy dia ho hitan'lah zany, ho hitako raha maharo azy ialahy. Sarotra alamina loatra ry isan'ny menakava. Mbola ho afaka mitery-tohana ilay rabirabirin-doza iny. Fa inona foana Mahery ity resaka ato an-trano ity a? Ary inona no mampiakatraratra anao eo e? Leo mihitsy aho. Mihodika havia aho Rabiry, mihodika havanana aho Rabiry. Ka ny olana izao izy dia tsy maintsy iaraha-miatrika. Hay! Fa tsy vonona ny hamaha olana indray izany ny olona rehefa milaza fandray andraikitra. Sarika, fa miezaka ny handamina fa aza korontaninao. Efa fantatrao fa i Rabiry ny olana antsika ato an-trano. Raha tianao ny hilaminana aza asiana resaka izany intsony ato. Dia foanana izany momba an'ilay rangahy iny e! Izay mety aminao? Foanana ahoana e? Tsia, tsotra fotsiny. Asaina manambady azy tsy aho, dia avy eo dia asaina pozininy, dia milamina vita ny raharaha. Mahefa, hamono olona zany e? Tsy haiko. Rabiry ange lazaiko anao tsara e, fa tsy mitsitsy mihitsy raha ohatra ka tsy mahay izay zavatra lazainy. Dia tonga dia la meilleure défense c'est l'attaque hozy ny vazaha. Hum, ndany nareo mifamono ao fa zanako aza ampidirina ao amin'izany mihitsy. Ka raha vitako ve tsy nataoko e? Fa i Tsiary no kilemany a, dia any no hamelezantsika azy. Tsy nobeazina tamin'izany ny zanako fa teneniko anao izany, ary aoka tsy ampahafantarinao an'azy akory izany teti-dratsinao izany. Ka mahita hevitra hafa ary ve ianao e? Sa hiaina amin'ny fampihorohon-dRabiry isan'andro ato an? Fa maninona anefa raha tsorina hoe inona no tena zavatra ataonao mahatonga an'azy tsy mamela mahazo anao ohatran'io e? Ka efa impirimpiry aho miteny aminao fa hoe i Tsiary hoa ny tsiariny, dia iny no mampivadika azy ho irery ohatran'io. Fa raha ohatra ianao ka tsy nifampiraharaha tamin-dRabiry, tsy fantany akory na ny fisian'i Tsiaro ary. Hitanao fa tsy mahateny ianao? Eny e, marina ange izany e. Fa tokony mba mifanohana kosa tsika na izany aza. Za mahefa tsy mifanohana aminao zany mihitsy a! Raha ny zanako vavy no ataonao sorona, amin'izay mbola tadiavinao hanao fotana mahafaty hafa ihany koa. Mba mitenena moa ty rehefa mivoaka fa tena mampitaintaina mihitsy ah. Inonareo moa zany amin'ny faty ary e? Tsara. Zany ve mba famalinao? Fa tsy marina nga zany? Efa samy manao izay mampety ny fiainany anie izao e! Tsy hitako intsony izay mbola eretako ao. Fa za ve naninona anao? Manome toky ankamorana fotsiny ianao, nefa rehefa tena raikitra ny ady dia tsy hita akory. Fotoana tokony hifanampiana ve ity dia izao ny zavatra ataon-dry? Ranomasina anie no tsy havahan'ny olako e! Efa nanao izay azoko atao nge za Tsiaro e! Inona? Azo sorohana tsara izao rehetra rehetra izao raha ianao niresaka tamin'i papa. Fa raha tsy miteny ary izy ve dia hiditra any anaty lohany aho aminao e! Koa inona ary izany ny proposition anao e? Nen'i papa aloha izao iny efa hita hoe tsy maintsy manambady an-dRabiry aho. Dia ny anao inona? Tsy misy tsy maintsy tsy maintsy izany Tsiaro a! Nga ianao gadra sa olona inona tsy maintsy hanaraka izay teneniny? Izaho ihany koa neny tsy maintsy miady eo e! Nenareo vita amin'ny maneho hevitra fotsiny. Ka inona ary no tianao hataoko e? Asa! Na miteny aho na tsy miteny dia diso foana. Inona anefa no mbola andrasanao amiko? Izay mety aminao atao. Tsy te hifamaly aminao Tsiaro aho. Ianao ve moa tsy izany foana e? Rehefa tsy be koretaka dia mandositra. Nanomeza rehetra nananao Dia nitia anao Nitia tamin'ny fo Tsy fantatrao ny tantara taloha Diso lalana ianao Diso lalana ianao Niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra Ny lasany rehetra ankamatatra Diso lalana ianao Diso lalana ianao Toky ankamorana dia natamana Indrisy ho ratsy fiafara Diso lalana ianao Diso lalana ianao Dia nitia, dia nifaly Sambatra ery fa ho tafita Dia niaina, tsy nisaina Hoe inona no mety ho vokany yeah, yeah. Diso lalana ianao Diso lalana ianao Diso lalana ianao Diso lalana ianao Toky ankamorana dia natamana Indrisy ho ratsy fiafara.